Ireto indray ireo lohateny-baovaontsika amin'ity anio ity eo amin'ny tontolo ny fifidianana. Manatanteraka fampiofanana ireo mpanentana sy mpandrindra ny fifidianana aty amin'ny faritra mandritra ny 2 andro any avy ao anivon'ny Siony. Nanomboka ny maraina teo izany ho antsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Eo amin'ny tontolo ny finoana kosa anio talata fa 1 ny volana aogositra no nanatanterahany mpino silamo ny Idy be. Avy-taom-pivavahana lehibe no nanamariana izany raha ho antsika teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Eo amin'ny sehatry ny fandriam-pahalemana, tsy marina ny filazana fa andoavana volabe ny fangatahana dasy eo anivon'ny miaramila araka ny vaovao miely amin'izao fotoana izao raha nambara ny lehibe ny miaramila ato anatin'ny faritany ny Mahajanga. Eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena sady farany, ho tanterahana ny alahady fa 20 ny volana aogositra ho avy izao ny lalao ampahefadalana eo amin'ny fiadiana ny Telma Coupe tontolo ny baolina kitra diviziona voalohany. Ireo indray ary ireo santona vaovaontsika amin'ity anio ity iarahanao amin'ny Wilirany Menjanahary. Talata fa 20 ny volana aogositra 2020 sy 20 miarabantsika rehetra ny tokantrano any tompoko lasy tompoko vavy amin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao atoandro ny radio telenaka izao ary manasantsika rehetra ihany koa anaraka hatramin'ny farany ny antsipirim-baovao ny indraimbava mikasika ny fifidianana filoham-pirenena izay tanterahana ny fafito ny volana novambra 2020 sy 2020 avy izao androany talata fa 20 ny volana aogositra 2020 sy ny feptaona farany afahana manatitra ny antota taratasy ho an'ireo kandida ilatsaka ofidina filoham-pirenena ho an'ny fifidianana eto Madagasikara. Hatramin'izao ora sy fotoana itenenantsika izao dia misa 20 ny kandida nanatitra ny antota taratasy manambara ny hirotsahany ofidina filoham-pirenena ho an'ny fifidianana filoham-pirenena izao tanterahana ny fafito ny volana novambra ho avy izao eny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana na ny HCC no nanaterany ireo kandida ireo antota taratasy ireo. Anio ariva kosa mbola misy kandida 10 no heverina anatitra ny antota taratasy maha kandida azy izay. Izay mikasika iny fa eo amin'ny tontolo ny finoana no sataratsika ny vaovao amin'izao atoandro izao. Androany ihany koa ny andro ny safidiny ireo mpino islamo eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny hanaovana ny Idy be izay anisany ihany koa famaranana ny fitaom-pivavahana izay tanterahany ho an'ny mpino islamo any Lamek. Misy ihany koa ireo mpino islamo avy eto Madagasikara avy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga namonjy ny fitaom-pivavahana sy ny vavaka izay tanterahana tany Lamek izay. Teny an-toerana asitraka rarajatovo ny tatitra amintsika ny andindiny-baovao. Fiaraha-mivavaka teny Mahajanga be no nentin'ireo mpino silamo nanatanteraka ny Idy be ny maraina teo. Anio talata fa 20 ny volana aogositra no andro natokana anaovana izany raha ho antsika teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Niara-ny salana natanteraka io fitaom-pivavahana io avokoa ireo mpino rehetra tsy ankanavaka. Andrasana amin'ny mpino islamo tsirairay ankehitriny ny fifankatiavana firaisankina mba ahafahany isehoany izany filaminana fandriam-pahalemana eto amin'ny firenena amin'ny alalan'ny fampianarana misy amin'ny boky masina al-Qur'an al-Karim takina amin'ny ireo vahoaka musulmana mba haneho ny hatsaran-toetra amin'ny ireo mpiarabelona fifanampiana firaisankina ary mifanontoana tsy ilavo manoloana an'izao fiainana izao. Aorinan' izao fitaom-pivavahana lehibe izao dia hiara hifaly miaraka amin'ireo fianakaviany any an-tokantranony avy ny fianakaviana tsirairay ho mariky ny mahafety ny andro amin'izao Idy be izao. Ajantsika hatreo ny mikasika izay fa eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana kosa dia tsy maintsy manara-dalàna ireo fiara izay mitatitra vahoaka eny amin'ny toby fiantsonana regionaly eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga na ny eo amin'ny antota taratasy izany na eo amin'ireo fiara izay mitatitra vahoaka izay amiasa eny amin'ny toby fiantsonana regionaly eto amintsika araka izany dia nisy ny fidinana ifotony natao ny tompon'andraikitra voakasiky ny fifamoivoizana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga nametraka ary nanambara tamin'ireo kooperativa sy nireo mpamily amin'ny tokony idirana amin'ny sehitry ny manara-dalàna fa indrindra eo amin'ny sehitry ny fifamoivoizana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga sitraka raha-nizatovo hatrany.
tsy maintsy mandala ato amin'ny tsibrao ahitana ireo fédération mandrindra sy mandamina ny tompo fiantsonana régionality avokoa ireo mpamily rehetra amy alohany any ihany an'izy ireo manatanteraka ny asany manatanteraka contrôle no ataon'izy ireo amin'izany mba ho fanatanterahana ilay fekevitra tapaka anatsarana ny zotra régionaly ato anatin'ny faritra boeny. Isan'ny contrôle de départ eto amin'ny communauté régionale zay ataon'ny fédération miaraka amin'ny ATT sy ny zay fédération ATT zany miara-miasa eto loatra miaraka amin'ny transport ministre ny transport sotenany dia zavatra contrôle-ne zany dia ny papier automobile ny isan'ny voyageur ny permis de conduire un chauffeur ny hauteur ny entana eo ambony porte bagage eo entin'ilay fiara zay iainga dia ny assurance moa zany efa ao anatiny zay zany ny contrôlenay eto dia tsy maintsy mandalo ato amin'ny fédération zany ny fiara sy zay omena n'ilay manifold avy any amin'ny coopérative dia viseny président coopérative ary viseny contrôleur atao anatin'ny fédération miaraka amin'ny président sy ny staff technique zany hatramin'ny karapanondro zany dia savaina eto daholo alohan'ny angana dia misy numéro téléphone ny mpandeha. Anateo azy izany resany dia tsy mitsahatra ny mampatsiainy tsirairay ireo tompon'andraikitra mba hisorohana amin'ny mety olana mety iseho. Fahapatsahivana zany ho an'ny mpamily so minia zany mandika ny lalàna zay napetraka amin'ny fanjakana sy ny ministère sy ao amin'ny ATT fa mahatonga ngamba misy zao contrôle zao ny fiaraha-miasa amin'ny mpitandro filaminana ka raha ohatra ka tsy mandalo visa zany ny coopérative ny manifold anaovana an'le contrôle dia ho averinandreo any an-dalana satria ao zany efa misy kase le tolomarika zany hoe misy note apetraka ny zareo hoe autorisé dia afaka mandeha dia non autorisé dia verina zany ianao miaraka amin'ny mpitandro filaminana. Androany alatsinainy faha-roapolo ny volana aogositra no nanomboana io fisavana ifotony io izay nahitana ny solotena ireo tompony andraikitra misahana ny fitanterany ary tsy hijanona izany fa hitohy hatrany. raha teo amin'ny tobo fiantsonana régionaly no nisantarana izay fa voakasika avokoa na ny tobo fiantsonana nasionaly eny Aranta na ny ireny fitaovam-pitaterana etataptanana ny mahajanga toy ny bajajy sy ny ireny bus ireny dia tokony hiditra ao anatiny izay sehatra marana ara-dalàna izay ary misy araka izany ny fizavana ny antota taratasy izay ataon'ny mpitandro ny filaminana sy ny tompon'andraikitry ny fitaterana eto ataptanana ny mahajanga fa eo amin'ny resaka fampandrina fahalemana ato amin'ny faritra boeny kosa miteraka resabe eny ambanivohitra amin'izao fotoana izao ny fananganana ny dasy misy ireo olona izay manelo tsaho amin'ny fangatahany mpitandro ny filaminana ny vola ho sara ny fanaovana izay dasy izay anisy ny fanazavana no entiny tompon'andraikitry ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny tafika malagasy amin'ny fanazavana mikasika ny fampandrina fahalemana na ny dasy izay tanterahana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao tsara moa ny mampahafantatra fa efa miatra amin'ireo sehatra mafapana eto Madagasikara sy ato amin'ny faritra boeny ny fanaovana dasy izay etsika iray hoentina mampandry ny fahalemana eto amintsika sitraka ranon-jatovatra. Tsy marina ny filazana fa andoavana vola be ireo dasy manatanteraka fampandritany any ambanivohitra hoy ny jeneraly tompon'andraikitra eto amin'ny fiajijiny ny miaramila ny RM4 nanao antsoavo an'ireo izay rehetra mahita trangana fangalana vola ihany koa ny tenany. Manoloana ny feo miparitaka amin'izao fotoana izao mahakasika io dasy io dia nanatanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny marana teo ireo tompon'andraikitra avy ao anivon'ny miaramila. Mikasika ny dasy io za dia averina matetika eto ny resaka fanazavana ny resaka dasy io satria betsaka ny resaka tonga aty aminay hoe misy ireo manaratsy ny asan'ny miaramila ao koa ireo very tombotsoa amin'ny fisin'ny miaramila any atoerana dia manaratsy zany asan'ny ataon'ny miaramila zany ka ny fomba fangatahana dasy dia mbola averina indray fa manao fangatahana ny commune zay mangataka izany dasy zany zay misy an'ireo fokotany ireo io commune io dia mandefa ny taratasy fangatahany any amin'ny lehibe ny district indray na ny préfet rehefa mavita ny heviny ao milaza ny heviny ao zany no mandefa izany aty aminay
aty amin'ny faritany miaramila faefatra. Ny fomba fametrahana ny dasy io ato aminay dia sakafo no fifanarahana amin'ny fokon'olona. Zany hoe vary 3 kapoka ary vola 4 isan'andro isaky ny miaramila. Nanamafatran'ny General Johnson fa tsy mitazam-potsiny akory ireo mpitandro filaminana amin'ny tsy fandriam-pahalemana izay mirongatra amin'izao fotoana izao, indrindra ho antsika ato amin'ny faritany ny Mahajanga. Manoloana an'izay zavatra izay dia misy ny fandraisana andraikitra ataon'ny mpitandro ny filaminana fa tsy mijery fotsiny akory zany mpitandro filaminana manoloana an'izany. Ny mpitandro filaminana izay misy ireo vondrona anankitelo dia misy ny gendarmerie pirenena, ny polisy nasionala ary ny tafika malagasy manatanteraka zany fampandriana fahalemana izany. Zany fampandriana fahalemana zany raha ohatra ka ny tafika malagasy fotsiny no resahako androany dia mandray anjara ny tafika malagasy amin'ny fametrahana reo dasy any amin'ny toerana zay tena mafana, ary koa ny fandefasana ny patrouille amin'ireny toerana reny na koa ny fanaovana ny atao hoe MMSR na ny dia be ataon'ny miaramila hatrany amin'ny 90 na manjatony mandeha amin'ny faritra anankiray mba azahoana manenjika sy manafay an'ireny olon-dratsy sy malaso izay mandromba ny vahoaka ireny. Izao fandraisana tanana izao dia iarahany mpitandro filaminana rehetra manerana ny Madagasikara. Izao no natao dia ho tombontsoa ny vahoaka malagasy rehetra. Izay no fanazavana no entiny tompon'andraikitra mikasika ny dasy izay. Fa eo amin'ny tontolo ny fifidianana kosa araky ny efa nambaratemo dia ao tanterana ny fafito ny volana novambra 2024 ho avy izao ny fiodinana voalohany ho an'ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara ny 7 ny volana desambra ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa raha misy izany. Ny senina ny voamerina manokana misahana ny fifidianana no anisany mikarakara ny fanatanterahana izay fifidianana izay. Amin'izao fotoana izao dia misy ny fiofanana izay omeny seni ho an'ny ponina eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga amin'ny fikarakarana ny fifidianana. Ny tanjona moa dia ny fifidianana mangarahara ekeny rehetra no anatanterahana izay fifidianana izay. Horantsika aloha ny fanampanazavana mikasika ny fiofanana izay tanterahana eny amin'ny restaurant Le Roche Rouge eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Omena fiofanana ho fanatsarana ny fandrindrana ny fifidianana izay ho avy izao mandritra ny 2 andro ireo rehetra mpanentana mahakasika izay fifidianana izay. Etsika fampiofanana izay karakarain'ny Sioni na ny Brao Maleo tena mikirakira ny fifidianana eto amin'ny afatry poeny. Izana ny fahaiza-manao, fanamafisana ny traikefa izay ananan'ireo rantsamangaika ny Senia sy ireo mpiarahamonina antoka aminy eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena mikasika ny fanabeazana sy ny fanetanana ara-pifidianana. Resy lahatra ny Senia fa raha tsy ampia sy matanjaka izay fanabeazana sy fanetanana ny mpifidy eo amin'ny lafiny fifidianana izay dia tsy ho tratra ny tanjona. Tanjona araka ny voalaza ny ampavitrika ireo mpifidy andray anjara amin'izany fifidianana izany ka ampazoto azy ireo an-datsabato. Anisan'ny tombo lehibe ho an'ireo ilatsaka ho fidiana ihany koa ny fandraisana anjara amin'izay fifidianana izay. Ny mpitondra fanjakana ho an'ny olom-boafidy ny fahamaroany ny mpifidy tonga mandatsabato ka ametraka azy eo amin'ny fitondrana. Ny tany demokratika moa zany tany republikanina dia mazava ny fitsipika mifehy azy fa ny fahefana dia ny vahoaka ary ny vahoaka no mampindrana an'izay fahefana izay any olom-boafidy. Ka raha vitsy ny tonga mandatsabato dikan'izay ny maharadrariny zany hoe ny legitimité ny mpitondra mihitsy no voatotoiny ka dia lasa tsy maro-toerana ilay mpitondra, lasa tsy mahazo ny fanampiana avy amin'ny vahoaka ka rehefa fitondrana tsy maro-toerana, rehefa fitondrana tsy ampiny ny vahoaka satria vitsy no nametraka azy teo amin'ny toerany dia tsy hanana fotoana izy ny ifantohana amin'ny fampandrosoana fa ho lany andro amin'ny fitadiava-kevitra, famonoana afo etsy sy eroa sy ny fitadiavana ny hevitra mba hipetrahany eo amin'ny fitondrana.
tsy izany eto amin'ny fatriboeny ihany no anatanterahina izao atrikasa ao amin'ny hôtel Rose izao fa ho tanterahana manerana ireo faritra rehetra manerana ny Madagasikara mba ho tombontsoa ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka. Mbola mitoy ny fampiofanana ho an'ireo olom-pirenena sy ny olona voakasika amin'izay resaka fifidianana izay eo anivo ny CENI moa no mikarakara ny fiofanana ho an'ny fifidianana filoham-pirenena izay tanterahana eto Madagasikara. Fa eo amin'ny tontolo ny fampandrosoana ny Madagasikara kosa dia ateny amin'ny faritry ny soavinandriana itasy ny filoham-pirenena malagasy Hera Jandarimampianina omaly nitokana ny fotodrafitrasa toy ny bloc opératoire ary nanolotra ihany koa ny fitaovana maro samihafa ho entina mampandroso ity faritry ny soavinandriana itasy ity. Tafitra ihany koa amin'ny vinany fisandratana 340 ny fananganana ny fotodrafitrasa ho fampandrosoana ny Madagasikara. Horatsika ary ny fanampanazavana. Nazo efitrano mpandidiana vaovao ny faritry ny soavinandriana itasy omaly no nanokafana izany tamin'ny fomba ofisialy fotodrafitrasa natsanga ny filoham-pirenena malagasy Hera Jandarimampianina. Tamin'ity fotoana ity ihany koa no nanolorana tamin'ny vahoaka ny fiara fitaterana marary sy fiara ho fanampiny amin'ny fanamboaran-dalana. Nisy ihany koa ny fiara natokana amonjena olona amin'ny loza voajanahary. Nitolorana moto miisa 220 ny ben'ny tanàna eny amin'ny faritry ny soavinandriana itasy. Atomboka ihany koa ny fanamboarana ny lalana izay tsimba eny amin'ity faritra ity. Raha ny nanambara ny tompon'andraikitra amin'ity toeram-pandidiana ity dia anisan'ny fotodrafitrasa ilain'ny vahoaka eny an-toerana ity fotodrafitrasa natsangana filoham-pirenena Hera Jandarimampianina ity. Nanala fahasahiranana ho an'ny vahoaka ilay fisian'ny bloc opératoire satria zao ny raha ohatra zao ka misy vehivavy andeha hiteraka miala avy any le fianakaviany sy ilay ramatoa dia tsy fantany akory hoe isy fahasarotana dia ankehitriny no fisokafan'ny bloc opératoire dia raha vao hita hoe misy fahasarotana dia tonga dia ampidirina bloky. Toraka izany koa ohatra hoe misy marary vehivavy marary mandeha manao zaza-tsosokoditra izany hoe grossesse extra utérine ny terme médical falazana anazy dia tonga koa dia tsy alefa miakatra tsony fa tonga dia vitaina eto. Rehefa miakatra moa zareo dia na any Miarinarivo na any Tsolony Mandidy indraindray aza any Antananarivo mihitsy. Nanome fisaorana ho an'ny fitondram-panjakana malagasy ny ben'ny tanàna eny an-toerana na dia tsy mitovy firena politika amin'ny filoham-pirenena aza ity ben'ny tanàna ity. Nanome teny fampahirezana ho an'ny vahoaka eny amin'ny faritry ny soavinandriana itasy ny filoham-pirenena malagasy fa indrindra amin'ny fanolorana ireto fitaovana asy ny fotodrafitrasa ireto. Mila resy lahatra isika fa miara-mandroso mandeha makany amin'ny fampandrosoana fa mila miasa isika ary amin'ny alalan'ny asa ihany mampandrosoantsika ny firenena. Amin'ny alalan'ny asa ihany nanaovako fanamby aminao fa tsy amin'ny alalan'ny zavatra hafa. Tsy afaka vidy volanao tsy afaka vidy volan'ny fananao na ny toe-tsainao fa izao resy lahatra isika fa tsy maintsy anatin'ny fampitokisana misandratanyity firenena ity. Kandroany manavao aminao ny finiavako ampandroso ny faritra misy anao, ny finiavako manolo tanana anao amin'ny fampandrosoana ny faritra misy anao sy ny firenentsika fa tsy avelantsika raha tsy mandroso ny firenentsika ary tena androso tsotra tompokilay makasitraka tovovavy eo. Mbola mitoy ny asa fanarenana ny Madagasikara sy ny fananganana ny fotodrafitrasa raha ny voalazan'ny filoham-pirenena ary mbola ao anatin'ny fanaovana izany izao vanim-potoana iainantsika izao. Efa manomboka ihany koa ny vinany fisandratana 340 ho fampandrosoana ny Madagasikara.
izay no zava-nisy tany soavinandrina itasy omaly latsinainy afa iverina tatapy-tanàna ny mahajanga isika ny etsika farany herinandro lasa teo iny ny maronarina kokoa ny lady fa 7 ny volana aogositra 2024 no namaranana ny etsika ara-kultoraly sy ara-panatanjahantena a Big Soma village izay nitanterahana teny amin'ny torapasiky ny village touristique eto atapy-tanàna ny mahajanga anisy ny etsika ara-kultoraly sy ny etsika ara-panatanjahantena izay nitanterahana teny amin'ny torapasiky ny mpanakanto anisan'ny nanotrona sy nanafana ny lanonana ny lasainte sy ny ambondrona ho arantsika ao anatin'ny fotoana vitsivitsy ary ny famitinana ny zava-nisy teny amin'ny village touristique ho famaranana ny Big Soma village ho an'ny taona 2020 sy 2020 teny toerana anisy rasy mandimby sy sitraka rarojatofo teto amin'ny Soma Beach village touristique no nanolorana ny loka sy ny amboara rehetra ho an'ireo zay nahazo voalohany sy faharoa tamin'ireo fifaninanana rehetra izay nokarakaray ny fikambanana Big Soma Madagasikara tamin'ity taona 2020 sy 2020 ity. Loka maro isan-karazany sy amboara maro samihafa avy amin'ny fikambanana Big Soma Madagasikara izay tariny Andriamatoa Orlando Robomanana no natolotra ho an'ireto mpandray anjara tamin'ny fifaninanana ireto. Ratsaivona dia etsika maro samihafa no notanterahiny Big Soma Madagasikara. Niavaka kely izany tamin'ity taona 2020 sy 2020 ity. Ny tombony etsika ara-panatanjahantena izay notanterahana teto amintsika. Ankoatra ny resaka beach soccer sy ny volley beach izay efa nahazatra ny maro hatramin'izay, dia nisy ihany koa ny fanatanterahana ny etsika ara-panatanjahantena hafa toy ny rugby, ny azakazaka bisikileta, ny azakazaka izay ny faninanan'ireo olona traha-pahasembanana sy ny marathon ihany koa. Tamin'ity taona ity vao nahitana izany tao anatin'izany etsika Big Soma Madagasikara izany. Ankoatr'izay, ity lanonam-pamaranana ny etsika Big Soma Madagasikara izay natao ny alahady 17 ny volana aogositra ity ihany koa. Teto no nanaovana ny famaranana ny fifaninanana misy sy mystère 2020 sy 2020 izay natao ny Big Soma Madagasikara. Tamin'ny fotoana io ihany koa nanaovana ny fitsarana sy nanolorana an'ireo loka ho an'ireo misy e mystère ireo. Ankoatra ny etsika ara-panatanjahantena izay efa afantarana ny Big Soma Madagasikara, mbola tsy miova ihany koa ny tanjona ho an'ity fikambanana ity, fa dia ny fitsonjovana ny vahoaka sahirana, ny vahoaka malagasy mpiray-tanindrazana eny anivon'ny fiarahamonina sy ireo centre maro isan-karazany izay misy eto Mahajanga. Nisy ny etsika ara-tsosialy izay natao toy ny fanomezan-draha maimaim-pona teny amin'ny hôpital be Androva, ny fizarana fanomezana ho an'ireo zazakamboty teny amin'ny orphelinat, ny fanolorana ihany koa ny fanomezana ho an'ireo zaza izay hiara-ny herisetra teny amin'ny CDF, ireo beantitra izay atezaina eny amin'ny hospice eny amin'ny BMH. Nahazo ny anjarany ihany koa ireo azoky olona eny anivon'ny fokotany maro isan-karazany nandritra n'ity Big Soma Madagasikara ity. Toy izao ny lahateny avy amin'ny filompanorona ny Big Soma Madagasikara, Andriamatoa Orlando Robomanana nandritra n'izao lanonam-pamaranana izao. Tsaroantsika tsara 5 taona lasa fa teto amin'ity toerana ity no nanombohan'ny Big Soma. Tamin'izany fotoana izany dia nalalana aza tsy nisy nidirana teto, tsy tonga ny fiara ary tsy misy mpitsangatsangana intsony teto amin'ny village touristique tamin'izany fotoana izany. Tao anatin'izay 5 taona izay nefa dia hitantsika fa ny foto-drafitr'asa maro tonga teto Mahajanga, tsy ho tany saiko izy ireny fa efa fantatrareo. Tao anatin'izay 5 taona izay koa dia maro tamin'ny tanjona notratrarin'ny Big Soma no nahitana vokatra mivaingana. Raha ijanona amin'ny sehatra ekonomika isika ny ara-toekarena dia anisan'ny tanjona voalohany Big Soma ny famerenana, ny fanosehana, ny fanohanana indray, ny firoborobony, ny fizahantany eto Mahajanga. Pirofo mitoaka amin'ny tendany ary arahana ny asa amin'ny office régional du tourisme eto Boeny fanoverina eto Mahajanga ny mpizahatany sy ny mpitsidika. Ary ny fizahantany anatiny fotsiny dia voalohany hatrany Mahajanga ary niverina tanteraka ny lazany. Eo amin'ny sehatra ara-tsosialy
tao anatin'izay 5 taona izay dia fitaizana zazakamboty efatra no toana ny fikambanana Biksoma isan-taona. Centre anankiray ihany koa fitaizana zaza trapa-sembanana tao anatin'ny 5 taona. Ary miara-miasa amin'ny fitsarana eto Mahajanga ihany koa amin'ny fiahina ara-tsosialy ny centre fitaizana ireo zaza nania teo amin'ny fiarahamonina. Ity lanonam-pamaranana Biksoma Madagasikara ity dia noafanay ny mpanakanto Kalaza eto Madagasikara, nahitana ny La Sainte ary nofarana ny tarika ambondrina izany ny aveo. Tsaivona fa andiany fahadimy izao etsika Biksoma Madagasikara zay notanterahana teto amin'ny Soma Beach village touristique eto Mahajanga izao. Amin'ny taona ho avy indray ny andiany manaraka amin'izany Biksoma Madagasikara izany. Izay ary no ako ny farany herinandro lasa teo iny fa iverenantsika indray ny tontolo ny fampianarana eto ataptanana ny Mahajanga nisan'ny olana ho an'ireo sekolim-panjakana eto ataptanana ny Mahajanga ny tsy fisi ny toerana pivoahana manara-penitra nanapa-kevitra ny Draina Boeny sy ny Sefsisco ny Mahajanga voalohany ny hanatanteraka sy anangana ny fotodrafitrasa hoentina mamaly ny etaetan'ireo mpianatra sy ireo ray aman-dren'ny mpianatra ary ny vahoaka amin'ny fananganana ny toeram-pivoahana amin'ny sekolim-panjakana eto amintsika. Rahantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Anise Rasimandimy. Hananganana toeram-pidiovana sy toeram-pivoahana manara-penitra ny eto amin'ny sekolim-panjakana, école d'application Mahabibo sy ny eny amin'ny CEG ampisikina iny Atsoatsy. Fiaraha-miasa ny Foibepatry ny fanabeazam-pirenena sy ny mpiara-miombonantoka aminy no vinahitana sy angadina nanana an'izany fotodrafitrasa izany. Nisy ny fidinana ifotony nijery ny pitsopitso ny ara-teknika ahafahana manangana izany toeram-pidiovana sy toeram-pivoahana manara-penitra eo anivon'ireo sekolim-panjakana izany. Ny maraina ny talata 1 ny volana Aogositra teo. Toy izao ny fanazavana ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny Draina Boeny. De voakasika manokana ny EPP, école d'application ato, misy tokoa ny fandalovan'reto vahiny mpiara-miombonantoka, de ny USAID, ny WhatsApp ary ny fondation Coca-Cola zay namaly ny vinavina zay nataontsika tamin'iny taom-pianarana teo iny makasika ny filana aragabone sy ny filana eo amin'ny fanasana tanana ho an'ny ankizy eny anivon'ny sekoly. De raha nisy ny fijerena ifotony ara-teknika de zao alohan'ny anatanterana an'le ireo fotodrafitrasa sy anatanterana filana ankizy de misy mifandaminana farany sy fijerena ifotony. Ny tanjona moa de hoe ananan'ny sekoly fotodrafitrasa maharitra sy ilain'ny ankizy. De izay zany no nataontsika teo. De pita ho an'ny sekoly misy telo anakireo telo ambony koa azo an'izay tombotsoa zay de anisan'izany ny Ambomandamina, ny Amborovy, EPP Amborovy, EPP Ambomandamina ary Cité Tsaramandroso. Fa am'izao dingana voalohany zao de ny sekoly anankiroa ihany tsy te andry zareo fa ireo sekoly telo ireo de samy azo fotodrafitrasa mifanaraka amin'ny filany avokoa. Efa tapaka eto hoe inona ny endriky ny fotodrafitrasa izy. Hoe atao mitovy amin'reto sa hafa. Menavana koa ny sembana. Misy ihany koa ny tapaka hoe inona ny mahasamy hafa an'ireo sekoly ireo. Raha tary Amborovy azo Sadodo sy miaraka amin'ny WC sy ny fanasana tanana, eto kosa misy dosy, WC sy ny fanasana tanana ary misy ny rafitra petraka hitantana an'ireo. Alohan'ny fidirana amin'ny taom-pianarana vaovao 2024 sy 2024 anomboka ny fanamboarana n'ireo fotodrafitrasa ireo raha ny fanazavana voaray. Tsy ny école d'application sy ny any amin'ny CEG ampisikina ihany nefa no anamboarana n'izany toeram-pidiovana sy toeram-pivoahana manara-penitra izany, fa ezahana atao amin'ireo sekoly mpanjakana maro samihafa
zay misy eto Mahajanga raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra. Rehefa vita ireo fotodrafitrasa ireo dia misy ny fampiofanana omenan'ireo mpampianatra sy ireo mpianatra mba hafana mikojakoja an'ireo toeram-pivoahana sy toeram-pidiovana manara-penitra ireo. Ajansika hatreo ny mikasika an'iny fa mbola eo amin'ny tontolo ny fampianarana indray nivoaka ny lady lasa teo iny ny valim-panadinana CPE tato amin'ny Sisco ny Mahajanga voalohany ny tapa fampanadinana tamin'ity taona ity dia 7 amin'ny 80 faingo 770 isanjato tao anatin'izay ihany koa nisy ireo olona manana fahasembanana izay afaka ho an'ny fanadinana CPE ho an'ny taom-pianarana 740 720 sy 2 raha ny tato amin'ny Sisco ny Mahajanga voalohany ho aratsika ny fanampanazavana mifandraiky amin'izay iaratsika amin'ny Anise Rasmadiby. Tsara ny vokatra ho an'ireo ankizy traha-pahasembanana izay nanala ny fanadinana ara-panjakana CPE ho an'ny taom-pianarana 720 720 teto amin'ny farampadidim-pampianarana Mahajanga voalohany. Tonisataona dia misy ihany mpiadina avy amin'ny sekoly mampiatina ny semama zany hoe ny afantarantsika zany dia ireo ankizy traha-pahasembanana zany. Tamin'ity taona ity zany dia nisy 7 izy ireo no niatrika zany fanadinana CPE zany ka 10 no afaka tamin'ireo 7 ireo. Azo lazaina zany fa tsara ny vokatra ho an'ny sekoly mampiaty tamin'ity fotoam-panadinana CPE 2020 ty. Aorian'ny fahafahan'ireo ankizy traha-pahasembanana tamin'ity fanadinana ara-panjakana CPE ity izao na izy ireo manohy ny fianarana na ihany koa tonga dia mianatra n'ireny karazana asa tanana maro isan-karazany ireny raha ny fanazavana azo avy tamin'ny lehibe ny farampadidim-pampianarana Mahajanga voalohany. Amma hoe ankizy azy moa dia tokony anana zo mitovy amin'ny ankizy rehetrarehetra zany ny traha-pahasembanana fa zava-dehibe amin'ny fiainana zany ny fahazahoana ny diplôme-mpanjakana voalohany CPE dia aorian'izay zany mbola afaka manohy fianarana izy ireo raha ery amin'ny mbaratonga fahareo amin'ny 6e zany na izy aveo koa misafidy ny amonjy ny sampana teknika amin'ny izy fa fianarana zay. Raha tsy aivona ny vokatra ho an'ireo ankizy mianatra eo amin'ny sekoly mampiaty na ireo ankizy traha-pahasembanana izay nanala ny fanadinana ara-panjakana CPE tamin'ny taondasa 3 ny isan'izy ireo tamin'izany fotoana izany ka ny iray ihany no afaka tamin'izy rehetra ireo. Tsy miova ny toerana fa ao amin'ny EPP fiofio ihany no foibe mpanadinana ho an'ireo ankizy traha-pahasembanana eo anivon'ny sekoly Semama eto Mahajanga. Izay no voka-panadinana ho an'ireo mpianatra nanala ny fanadinana CPE ho an'ny manana fahasembanana izay. Anisany andrasany maro ihany koa amin'izao fotoana izao ny valim-panadinana CPE 6e izay anisany manamarika ihany koa ny ho an'ireo mpianatra izay mila izay fanadinana CPE 6e izay ho an'ny fanadinana BEPC manokana dia ho tanterahana ny 7 ny volana septambra taona 2020 sy 2020 ho avy izao. Idirantsika ny tontolon'ny fanatanjahantena ny tontolo ny baolina kitra ny marimarina kokoa totosa omaly ny antsapaka eo amin'ny Telma Coupe de Madagascar eo amin'ny tontolo ny baolina kitra tany Antananarivo renivohitra mazava ho azy no nanaovana izay antsapaka izay. Andray ny lalao ny kianja ny Rabe Mananjara ny fa 4 ny volana aogositra ho avy izao. Andray ny lalao ihany koa ny kianja ny Votovorona amin'ny fa 4 ny volana aogositra ho avy izao. Anisan'ny lalao ho tanterahana amin'ny kianja ny Rabe Mananjara ny fionana eo amin'ny Sanfosa Junior avy ato amin'ny faritra Boeny sy Knapsa Sport avy any Itasy lalao famaranana kely. Io lalao izay tanterahana ao amin'ny kianja ny Rabe Mananjara ny fa 4 ny volana aogositra 2020 sy 2020 izao ho aratsika ary ny fanampanazavana. Ho tanterahana ny fa 4 ny volana aogositra 2020 sy 2020 avy izao ny lalao ampahefadalana eo amin'ny Telma Coupe Division voalohany eo amin'ny tontolo ny baolina kitra. Ny fa 4 ny volana aogositra ao amin'ny kianja ny Votovorona fiaonana eo amin'ny Kosfa sy ny Iskafot. Eo ihany koa AS Adema ifandona amin'ny FCA Ilakaka. Ny lalao izay tanterahana ao amin'ny kianja ny Rabe Mananjara eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga mbola ny andro ny fa 4 ny volana aogositra 2020 sy 2020 Sanfosa Junior avy ato amin'ny faritra Boeny
ifandona amin'ny knapsa sport avy any itas. LGK plus ifandona amin'ny ashjam. Ny fatelopolo ny volana desambra ihany koa no anaovana ny lalao manasadalana ho an'izay tafiakatra amin'ireo lalao ireo. Ny fafito ny volana oktobra 2024 no anaovana ny lalao famaranana ho an'izay tafita ho amin'izany. Ho an'ny kianja ny rabe mananjarany manokana ny fa 4 ny volana aogostra ho avy izao, knapsa sport avy any itasy ifandona amin'ny 100 fosa junior avy ety amin'ny faritra Boeny. LGK plus ikatroka amin'ny ashzam. Izay no kasika niny fitanterana ny lahady ho avy izao ny fa 4 ny volana aogostra marimarina kokoa ny lalao ampahifadalana eo amin'ny fiadinan'ny Telma Coupe ho an'ny tampilalaovana 20 sy 20 raha ny fa 3 ny volana septambra 20 sy 20 ho avy izao no anaovana ny lalao manasadalana ao anatiny izay. Ny fa 7 ny volana oktobra 20 sy 20 kosa no anaovana ny lalao famaranana eo amin'ny fiadinan'ny amboarany Telma Coupe ny division voalohany eo amin'ny tontolo ny baolina kitra sokajy lehilahy eto Madagasikara. Fa iverenantsika indray eo amin'ny tontolo ny teknôlôjia na ny fivoarany teknôlôjia ao isy ny karazana fiara na ny tikobus izay ny fahafantarany maro azy, ao isy ny fanomezana ny internet ho an'ny mponiny mahajanga sy ny mpiala sasatra. Ny ministera ny poste sy ny fifandraisan-davitra moa no anisan'ny tompon'andraikitra amin'izay resaka tikobus izay ho tonga eto taptanana ny mahajanga izay. Ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Anise Rasmandimby. Amin'ny ty herinandro ity no higadona eto mahajanga ilay fiara tikobus avy amin'ny ministeran'ny poste sy ny fifandraisan-davitra. Iasa eto mahajanga io fiara io, fanampina ny olona rehetra zay mikirakira anireny internet ireny. Misy ny tanjona nanaovana n'izany tikobus izany raha ny fanazavana azo avy tamin'ny tale iraisam-paritry ny poste, raha ny fanazavana avy amin'ny tompon'andraikitra. Ny asa sahan'ny ho fiara io zany eo amin'ilay resaka fafahany tsirairay avy misitraka ny manodidina ny tontolo numerika, zany hoe resaka connexion internet, resaka fandefasana email, resaka ihany koa misy resaka ataontsika hoe fampiasana an'ireto outil de base angamba mialatsiny amin'le teny paiko zay ampiasaina rehefa mampiasa ordinateur dia ny resaka bureautique. Zany hoe misy resaka formation kely amin'ny fampiasana an'ireny bureautique reny ohatra hoe Word, Excel, dia misy ihany koa connexion internet gratuite moa zany mazava loatra dia fampiasana manodidina an'izay koa misy fampianarana ho ataona amin'ny olona. Dia misy ihany koa ho an'ny ankizy mpianatra ohatra misy an'ireny logiciel na resaka fampianarana reny ihany koa misy atorona kely zay tsy tena manana an'izy intégral moa zay fa main ny tena tompon'izy. Dia ao anatin'ny fialan-tsasatra moa tsika zao dia misy an'ireo karazana jeu izay afaka lalovina ao anatin'izy ireny. Reny tikobus reny tsara manamarika eto fa fiaraha-miasan'ny ministeran'ny poste sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampivoarana ny arakajy mirindra miaraka amin'ny orinasa Orange Madagascar. Zany hoe ny orinasa Orange Madagascar no miekipe connexion internet amin'izy ireny. Dia zareo no partenaire ny ministera ny MPTDN ao anatin'izay sehatra zay. Marina fa samy mahazo an'io tikobus io avokoa ny faritany enina eto Madagasikara. Efa nahazo ny azy ny any Tamatavy, ny ao Andrenivohitra, ny any amin'ny faritany ny Toliara sy ireo faritany hafa ihany koa. Anjarany mahajanga indray zany no andray ny tikobus amin'ity herinandro ity. Iasa isanandro izany tikobus izany raha ny fanazavana voaray.
Oratsika eto atrano moa ny toerana izay ahitana ny izay tiako biso izay vinavinaina ho avy na ho tonga eto atapitanàna ny mahajanga ny herinandro ho avy izao. Afa ny vaovao iraisam-pirenena kosa no entsika manohy ny fotoana ny fampalalam-baovao ny fiakaran'ny rano tany Italia, nisy ny olona maty, misy ny olona maratra ary misy ihany koa ny olona mbola tadiavina eny an-toerana amin'izao fotoana izao. Oratsika ary ny fanampanazavana irahantsika amin'ny Claudine izay fanampim-baovao izay. Olona valo maty ary 5 tsy hita noho ny tondra-drano tany Calabria Valadravaboary Polino antsinanan'ny Italia ny alatsinainy 20 volana aogositra lasa teo. Ireo mpizahan-tany maromaro izay ikasandositra dia tratran'ny tondra-drano mahery vaika tampoka. Efa nanatanteraka ny asana arak'izany ny mpamondry voina tamin'ny fikarohana ka olona mahery 20 ny voavondry ary roa tamin'ireo dia ankizy. Raha ny vaovao voaray dia nahitana oram-baratra tao anatin'ny ora maromaro ny tanany toerana. Ho an'ny mpamondry voina kosa dia mbola mitohy ny fikarohana amin'ny alalan'ny jiro be mpanazava ary mbola tsy fantatra mazava ny isan'ireo olona tavela ao anatin'ny olemaky ny alan-javaboary. Iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no namarana ny vaovaontsika tamin'ity atoandro ity ankasitrahako anao nanaraka izany sy nanjohy izany hatramin'ny farany hisaorana ihany koa ireo namana mpanao gazety sy ireo teknisianina nahandro namasaka nafahana nampita ny vaovao tamin'ity atoandro ity hisaorana manokana ihany koa ny Bemiray Shop eny Mabibo City ao amin'ny riana voalohany izay tranombarotra mivarotra ny akanjo maro samihafa izay nampiakanjo anay tamin'ity fotoana ny fampalalam-baovao ity. Tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra any tokantrano any veloma tompoko.